fa eo amin'ny tontolon'ny teknolojia avo lenta kosa indray dia noho ny fandrosoana misy amin'izao fotoana izao dia efa saika tsy afa-misaraka amin'ny olona intsony amin'ny andavanandrom-piainana ny solosaina ny tablete eo ihany koa ireny hika farany amin'ny teknolojia ireny sy ny finday ihany koa ny ankabeazan'izy ireny anefa dia saika vokatry ny microsoft avokoa ny mahagaga sy ny mampalahelo anefa hoy ny tompony andraikitra dia mampiasa ny antsoina hoe piratage avokoa ny ankabeazan'izy ireny Fotoana iray na ahafahan'ny Microsoft Océan Indien anao jerytodika ny zava-bita tamin'ny taondasa sy jery akaiky ireo viana ho an'ity taona ity ny fihaonana tamin'ireo mpivarotra ny vokatra Microsoft eto amintsika. Anisan'ny fanamariana izay noentin'ny tompon'andraikitry ny Microsoft Madagascar ny tsy fampiasan'ny ankamaroan'ny olona vokatra Microsoft tena izy na original. Raha ny Madagascar zany ho an'ny Microsoft Océan Indien dia manana 250 isanjato part de marché ny Microsoft avany ny Madagascar 250 isanjato raha hoarina amin'ny Maurice, Réunion, Seychelles, Comores, ainsi de suite. Rania de Madagascar, en fait, il y a 6,6 isanjato, niro papiasa sur sain, de papiasa Microsoft, fa, amiro 6,6 euro kosa, dia sarafatarina fa maro ny tsy mampiasa produit originaux fomba fitenitsika anazy raha izay resaka hoe produit originaux zany a dia anisan'izay zany ny antony na mpanetsona nyreo vaovao hoe ahoana ny ahafahany manampy an'ny mpanjifa tsirairay mba ahafahany mpanjifa zay mampiasa produit tsy originaux zany a hoe ahoana ny ahafahan'ireo mpanjifa reo manana produit originaux Voalaza moa fa ny Windows XP dia atsahatra amin'ny aprily 4 sy 2 ny tohiany zany a dia ny fanampiana hatrany fanapikezana hatrany a ireo covendeur agréé amin'ny Microsoft mba ahafahany manampy an'ireo mpanjifa hivadika tsikelikely ampiasa produit originaux tsara mariana zany fa ireo olona mampiasa Windows XP zao ohatra dia efa atsahatro Microsoft amin'ny ny support ny Windows XP io ohatra ihany koa ny Microsoft Office 2003 ka dian'izao zany di fa tokony manampy ireo revendeur hatatsika ireo androany amin'ireo anampy an'ireo mpanjifa hivadika tsikelikely amin'ny dernier produit Microsoft ny flou arabaritry ny Microsoft Île de l'Océan Indien et du Pacifique Francophone Andriamatou Vincent Bourelli dia nanambara fa misy fivoarana lehibe ny fampiasana ny teknolojia eto Madagascar ary mbola afaka mivoatra hatrany isika amin'ny ho avy ka dian'izao dia tokony iomana ireo mpiara-miasa sy mpiara-miombonantoka nanamarika ny fotoanandroany ity ihany koa moa ny fampisehoana ireo vokatra Microsoft farany toy ny Windows 8 sy ny Office 2013 tao ihany koa ireo hika farany eo amin'ny ordinateur portable ny tablette sy ny smartphone izay mampiasa ny système d'exploitation Windows